Antananarivo Fianaratsoa 700 kilometatra atao 410 ora mandroso makazy isika. Ambanja herinandro nirotsaka ny orana dibo rano tanteraka. Ben'ny tanàna sy Fokotany samy hafa lany fiabitom-piasana. Faltafahoana indray tenako anatin'ny fampahalalam-bavany MBS amin'ny takarivan'ny talata 7 ny volana janoary ny taona 2024 ity manolotra ny araba ary tomboky lasy tomboky vavy manasanao ihany koa anaraka ny fotoanany vaovao hatramin'ny farany. Ny vaovao mahakasika ny raharaham-pirenena no isantarantsika ny fampahalalam-baovao ary dia tsy afaka mifampiraharaha sy mifampiresaka intsony araka izay fifampifehezana misy teo anivon'ny fiarahamonina na eo anivon'ny firenena ny vahoaka sy ny mpitondra amin'izao fotoana izao ka antony iray mahatonga ny tany tsy milamina intsony amin'izao fotoana izao nambaran'ny mpanabe ny jeneraly Désiré Ramakavelo. Tranga mampiseho ny tsy fisian'ny fifampitokisana eo amin'ny samy vahoaka sy ny mpitondra ny trangana fanampahan-doha sy ny tsy fandriam-pahalemana mahery vaika misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ohatra ny fanazavany fanadiady ny Njavandremahefa sy ny aro-tanjona. Akoatra ny tsy fandriam-pahalemana maro lafy efa mahazatra eto amin'ny firenena, tranga iainana sy hitare matetika tatoato ny fahitana faty efa tsy misy lohany intsony. Raha ny tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy no nisehony izany matetika teo aloha, dia efa saika manirana ny nosy no hitrangana izany amin'izao fotoana izao. Tranga nisongadina tamin'ity fiandohan'ny taona ity ohatra, ilay zazavavy kely vao 14 taona hita faty tapa-doha tetsy faravohitra ny 19 janoary lasa teo. Taorian'izay koa no nahitana fatina tovovavy iray 13 taona efa tsy nisy lohany intsony teny Ambohidratrimo. Omaly, olona roa no indahita faty tapa-doha tany amin'ny Fokotany Ambatomainty, komina Ranohira. Mampiorikoditra ny zava-misy ho ny fanehoan-kevitra satria efa tsy milamina intsony ny fiarahamonina malagasy. Mifamono ny samy malagasy satria manjaka ny lolony. Tsy mifampatoky intsony ny samy malagasy na ny entana izany na ny mpitondra. Ka io ny fahitako azy dia zao hoe efa tsy afaka mifampiraharaha intsony araka ny tokony ho izy, araka izay hoe fampifehezana misy ao amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny firenena ilay vahoaka sy ny mpitondra dia eo arin'izy io. Za dia raha nisy zavatra tena hoe nangatahako tamin'Andriamanitra ary satria taotro dia hoe engany ny tsy firaharahiana ny hoe fanarahan-dalàna amin'izao fotoana izao tsy hiteraka zavatra mamofady sy mampiroroa eto amin'ity firenena ity. Tsy misy afabela amin'io tompoko fa resaka tsy fampatokisana io ahoana ny verizan'ny fampatokisana eto Madagasikara. Misy fiantraikany eny anivon'ny fiarahamonina araka izany ny savorovory politika misy eto amin'ny firenena ho ihany ny fanazavany. Ny iverenan'ny fifampitokisana sy ny filaminana eto amin'ny firenena no tokony atao isorohana ny tranga mamofady tahaka izao. Zava-poana nefa izany raha tsy miainga amin'ny fanajana ny lalàna. Ka le filaminana nge ny filaminana nge miainga avy amin'ny fanarahan-dalàna e. Rehefa tsy manara-dalàna ianao fa mieritreritra fa ianao ambony lalàna ary manao izay tianao atao dia tsy hisy na oviana ny filaminana na dia tsara tahaka ninona aza ny paikady sy ny tetikasa izay eritreretina atao miankina amin'ny filaminana, miankina amin'ny fifampatokisana, miankina amin'ny fifanajana indrindra fanajana lalàna izay amiko amin'ny mampanabe sy mpandalina tantara no isiny ny fandrosoana eto Madagasikara. Tsy mandriandro tsy mandrialina araka izany ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Manjaka loatra ny tsy fandriam-pahalemana. Mahazo vahana ny mpanao ratsy sy ny hery maizina ka loza miatra ho an'ny fiarahamonina sy ny firenena malagasy izany. Mifampitohy amin'izay vaovao izay hatrany ary dia tafiditra anatin'ny fanjakany mpiremby ny firenentsika hoy indrindra ny nambaran'ny mpanao politika Constant Ravelson raha naneho ny heviny indrindra mahakasika izay tsy fandriam-pahalemana morongatra izay toy ny fahantampahan-doha sy ny halatra voamaso morongatra eto Antananarivo amin'izao. Nitondra ny fomba fijery mahakasika indrindra ny governemanta amin'izao fotoana izao ihany koa moa ny tenany tao anatin'ny fandaharana dinika. Ny fandaharana dinika moa dia arahina eto amin'ny fahitalavitry ny MBS isaky ny alatsinainy hariva ao aorian'ny fampahalalam-baovao toy izao indrindra ny famotinana ny fandaharana entin'ny mialy rarinombana sy Andry Rakotomalala amintsika. Tsy latsaky ny efatra ny tranga fanampahan-doha nisy teto Andrenivohitra tamin'ny herinandro lasiny ary dia vehivavy avokoa no niaran-doza tamin'izany.
voalohany ilay tranga teny Faravohitra izay nahitana vatana mangatsiaka zazavavy 4.20 taona. Teny Ambodriatrimo kosa ny tranga roa hafa. Tany amin'ny faritra no nandrenetsana matetika trangana fanapahan-doha sy halatra voamaso ary dia tonga eto an-drenivohitra izany amin'izao fotoana izao. Miororo tanteraka ny rehetra manoloana ny tsy fandriam-pahalemana. Antondroany mahatonga ireo tranga ireo raha ny fanazavan'ny mpanao politika Constant Raveloson. Anisan'izany ny fahatafidiran'ny firenentsika ao anatin'ny fanjakana Piremby. Izy ity zany ataitra Antananarivo satria tonga aty le izy. Dia engany ataitra ny any andapa rehetra ny zavatra. Mba tsy sanatria matimaty foana ireo kalakely ireo fa mba hitondra anatra sy fahatongava-tsaina ho an'ilay mpitondra. Rehefa misy an'io arena ambany tany io lasa tsy misalasala ny sasany mandatsakaina. Misy antony anankiroa. Ny antony anankiray dia le hoe rehefa mahita dia tena zay manana ny basy ny sisa no tompon'le vatosoa ohatra na salamizany zay hitanao eo. Sarobidy le zavatra, vola malaky le zavatra. Ka io zany mahavita mamono ny olona amin'izay. Alao ataoko hoe kolotsaina, vola malaky, vola miopapana, azo amin'ny tsy mazava zay. Remby. Ny antony faharoa dia zao. Misy an'ny olona te handeha amin'ny marina. Kanefa no izy efa voatsindry ny tahotra loatra, tsy mazava amin'ny lalana, dia misy mino an'ity kisorotsorona ty. Tandremo tsy nandehandeha foana akory le resaka varira. Za tsy mepanga avao Afrika tao nisy nanao an'izay ho amin'ny resaka fanjakana, fitondram-panjakana, te hitondra faratapony amin'ny firenena dia manao sorona varira. Te hahazo harembe ambanin'ny tany amina faritra salamizany dia hoe ho fiarovana sy fanambinana sy ny sisa dia manao sorona varira. Le firenentsika tafiditra amin'ny fanjakan'ny Piremby mahatonga an'izany. Nitondra ny fanio-keviny mikasika ny fanendrena indray an'i-Tsaiky Christian Prime Ministre sy ny gouvernemanta vaovao ihany koa Constant Raveloson. Misy fitondrana roa sosiny eto amintsika hoy ny nambarany. Voalohany ny ministera tantanin'ny Prime Ministre ary ny faharoa ireo sekretera mpanjakana izay ho tantany ny filoham-pirenena. Midika ho fifandriana eo amin'ny lafin'ny fitantanana eo amin'ny rototany zava-misy ho hatrany ity mpanao politika ity. Tonga dia mibaribary hoe tsy rahan'ireto le mpanatanteraka roa lahy reto mihitsy, le président de république sy le Prime Ministre, zay zara hasina, zay tokony mahamasy mandidy ny antenimieram-pirenena eo amin'ny andraikitra tandrify azy. Tsy nasiany hasiny mihitsy ny Assemblée nationale. Zay no hita momba an'le Prime Ministre. Momba le gouvernemanta, double gouvernemanta zany zao. Satria mbola nendritendry an'ireto secrétaire d'État mba ny fifehezan'ny président mivantana. Makaiza zany io? Makaiza zany izy roa lahy reto? Raha tena mpanao politika ianao dia raisinao izy roa lahy hoe olona manana tetika sy stratégie politika. Na Tsay Christian na Rajoelina dia zao ny zavatra mibaribary aminao hoe ampiasainy amin'ny politika an'izany ireo. Zany hoe roa lahy samy manana ny gouvernementany izy zany. Zay ataon'ny ekipan'ny Tsay ho tsindrin'ny ekipan'ny Rajoelina. Satria raha lalam-pandrena ny arahana, Tsay Christian manondro hoe ty nataoko ministra an'izao dia Rajoelina mametraka sy manao soni. Dia hoy Rajoelina tsindriko koa za koa ametraka, za koa mba hanendry, za koa no mifehy azy. Izy roa lahy mihitsy zany no mifanaritaka. Ankoatra ireo voalaza, ny resaka ny mikasika sosialim-bahoaka sy ny vidim-bary izay efa tsy zakan'ny vahoaka intsony ihany koa Constant Raveloson nandritra ny fivahinianany tao anatin'ny fandarana dinika. Tokony ampiana sy tsinjovina hoy ny nambaran'ny tantsaha ary tsy omendanja ny fanafarana vary dia milamina ny firenentsika. Isaka Alatsinainy aorian'ny vaovao eto amin'ny MBS no anarano ny fandarana dinika amoaboasana ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Pejiny raharaha politika izay hatrany ary dia ampahany vitsy dia vitsy raha nisy tamin'ny tolo-kevitra ho fanatsarana azy otra-pifidianana teto Madagasikara no nitanterahiny fanjakany natao Amboletra dia raha nahita ny fifidianana tamin'ny 25 ny volana Novambra 2024 iny. Nisy indray ny tolo-kevitra nataony mpiray ombonantoka iraisam pirenena sy ny fiarahamonim-pirenena saingy hatreto aloha izany dia tsy nanaraka izany ny fanjakana. Hita taratra ny akony tsy fanarahany mpitondra fanjakana ny tolo-kevitra hanatsarana azy otra-pifidianana ireo. Ho indrindra mpanao politika no sady mpitarika ny vovonana mahay Ertina Rasoamiaramanana na Izaref. Sarotra ny ho famoaham-bola raha ho an'i Madagasikara manokana avy amin'ireo mpiara-miombonantoka. Vokany
enona ho ity mpamakafaka politika ity fa tsy maintsy isy ny fanovana ny zotra-pifidianana izay anisany notaikiny vondrony iraisam-pirenena toy ny SADC sy ny OIF ary ny maro hafa. Fanadihadiny Asinandriamalala sy Manora Andriamalala. Ny soni betsaka tsy misy anefa ny vola mivoaka izay ny kisary misy amin'izao fotoana izao izay enany mpitondra fanjakana noho ny tsy fanarahana ireo tolo-kevitra ho fanatsarana ny zotra-pifidianana. Efa nanomboka tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2024 ka mandrak'androany. Efa notakin'ny SADC, OIF sy ireo mpiara-miombina antoka vahiny sy mpamatsy vola a Madagasikara taorian'ny fifidianana tsy naraisana rehetra anjara tamin'ny 9 Novambra lasa teo. Misatra araka izany ny famoam-bola ho a Madagasikara ka inona fa iroso amin'izay fanatsarana ny zotra-pifidianana izay ny fanjakana amin'ireo fifidianana ben'ny tanàna sy sombam-bahoaka ho avy eto Madagasikara raha mbola te azo fanampiana. Tsika miteny zao zany dia fantatsika fa anisany mampiazo azo. Marina fa misy ny appui budgétaire mandeha kely fa tsy tena misokatra zany ny famatsim-bola sonia be dia be fa ny vola tsy mivoaka misy fiantraikany zay fa zay mety ho fiantraikany koa dia zao ne teo zao reo le mpanohana candidat dia misy reo le hoe nandany le hoe andao ho alamina ny tokotany mpifidianana dia reo le olona nandà reo zao ho lasa candidat indray rehefa avy eo dia reo indray zao ny le nanao aleloia teo zany no nanao hoe omboiomboy indray le senisy le rafitra mitsara ny fifidianana zao rehefa kelikely iandritsika io zany tsy mbola tara fa azotsika atao tsara mbola manana fotoantsika zany zao raha ny tokony io zany amin'ny volana May tsika no ny fifidianana législative ny communauté municipale efa tokony andeha fa mbola azo atao tsara ny mifampidinika manitsy zao maty zany zavatra rahantsika malala zao raha ohatra ka ny mahiny antanitsika na ny avy eny amin'ny vondro raisam-pirenena na ny vorona atao anatiny dia efa rahantsika mahita fa miditra any amin'le biplan na le plan B zany zao satria na reo collectif zany dia efa marina fa hoe nilaza fa tsy nakatoa fa efa miditra makany amin'ny fanomanana ny fifidianana manaraka izy tika zany ifiarana manaiky zany fa ny vorona raisam-pirenena koa dia nanaiky an'io fa mitahaka izy hoe diovy ny sehatra fana tena hoe malagasy mifidy ny vahoaka ao aminy mifidy ny olona zay tena hovidiny marina andamana raha-pirenena noho izany tsy afa-manaoritsika tsy maintsy miditra amin'ny fanatanterana no recommandation reo tsika zany dia ny fanadiovana ny raha-pifidianana sy ny fandaminana ny disadisa zay nateraky ny fifidianika na mpisamatsamaka na nampizaratsika malagasy. Tsy aivina fa nametraka hataky ara-pifidianana ireo mpamatsy vola ara-pifidianana antsika atahory ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2024 saingy tsy nisy notanteraha ny mpitondra izany na tamin'ny fifidianana izay ho sombam-bahoaka tamin'ny fotoan'androny na izay ho ben'ny tanàna ary dia niarana hita ihany koa fa natao amboletra ny fifidianana ny 9 Novambra lasa teo. Hatreto aloha laza ireo tsy mety ka nametraka ireo fanatsarana tokony atao amin'ny fifidianana hatrany ireo mpiara-mombina antoka vahiny saingy tsy nisy ny fanerena ireo tompona ndraiky mpanjakana malagasy irisoana amin'izay fanatsarana ny zotra-pifidianana izay. Ny vaovao mahakasika ny fifidianana izay hatrany ary dia ny lefitry ny ben'ny tanàna no miandraikitra ny fanaovana ny soni rehetra ilaina amin'ny commune noho ny fataperan'ny fiapitoam-piasan'ny ben'ny tanàna. Ny asa andavanandro ihany ny andraiketany fa tsy maintsy miandry ny ben'ny tanàna voafidy ny fandraisana ny fanampahan-kevitra lehibe ny anivon'ny commune. Anisan'izany ohatra ny fanaovana ny soni taratasy famoahana ny karaman'ny mpiasa. Raha ho an'ny commune Talata maty manokana izao mbola mampimetra mpanontaniana izay olona hanao soni ny taratasy hamoahana ny karaman'ny mpiasa amin'ity volana janoary ity. Onjalalaina Ranaivo Manana. Miaina anaty fahambangan'ny androm-panjakana na ny vide institutionnel ny anivon'ny commune 5,900 mahery manerana ny nosy nanomboka ny 10 Janoary lasa teo. Fotoana izay nahataperan'ny fiapitoam-piasan'ny ben'ny tanàna. Raha araka ny lalàna dia efa tokony tamin'ny volana Novambra taona 2024 noho ny irosona ny fifidianana ben'ny tanàna ary 90 andro mialohan'io ny tokony namoaka didy fiantsona ny mpifidy ny fitondrana. Miteraka fikorotanana fitantanan-draharaha ny anivon'ny commune ity fahabangana ity. Tsy afaka mamoaka na mampiditra vola intsony ny commune satria ny ben'ny tanàna amperinasa ihany no afaka manao soni ny taratasy famoaham-bola ny anivon'ny commune. Ny lefitry ny ben'ny tanàna kosa miantsoroka ny asa fanao andavanandro amin'ny vanim-potoana toy izao. Misy ireo lefitry ny ben'ny tanàna izay miandraikitra ny ataontsika hoe asa andavanandro fa ny zava-dehibe kosa zany eo amin'ny fanapahan-kevitra sy notran'izany dia iny tsy maintsy miandry ny fitoam-piasan'ny mera izay voafidy vaovao. Isaoran'Andriamanitra aloha tamin'ny karaman'ny-mpiasa loatra efa lasa aloha ny anay dia ny laminy tsy dia mino fa ny amin'ny manaraka volana manaraka mety hisy olana io satria dia miandry tokoa izay fanafisiavany ben'ny tanàna izay marina fa izy no atao hoe ordonnateur ny commune zany.
ny famambola rehetra moa zany de tsy maintsy miankina be ny tanàna foany dikan'izany zany raha misy famambola ka ilaina maika amin'izao fotoana zao raha tsy teny fotrany ohatra hoe resaka carburant ohatra amin'izany zany a dia mety hetrika any amin'ny vatapahany ny asan-davanandro zay. Miankina amin'ny fanapahana ho raisin'ny fanjakana ny fitohizan'ny fampandehana raha eny anivon'ny komina amin'izao. Ho an'ny komina Talatamaty manokana, anisan'ny olana goavana sedra ny komina famoahana ny karamampiasa amin'ity volana janoary ity noho ny tsy fisiany be ny tanàna miasa ara-dalàna. Araka ny fanampahafantarina teto amin'ny fampalalambavao ny MBS hatrany moa dia efa tapitra tamin'ny fahafolon'ny volana janoary teo avokoa ny fotoam-piasan'ny be ny tanàna na ny sefokotany ihany koa azy araka ny fanazavana ny entiny filohan'ny KMF Knoe androany. 13 andro aty aoriana mbola tsy misy soritra avy amin'ny fanjakana ny amin'ny irosona na tsy ho amin'izay fifidianana be ny tanàna amin'ity taona ity izay. Manoloana izany dia takiny avy eo anivon'ny KMF Knoe ny amoahany governemanta fanapahana na anotarana ny fiampitoam-piasan'ny be ny tanàna amin'izao na ametrahana delegasiona manokana na ny PDS hitantana ny komina. Onjalalaina Ranaivo manana trany. Miantso ny fitondram-panjakana indray fanapahan-kevitra faran'izay aingana ny mahakasika ny fanotarana fiampitoam-piasana ho andreo be ny tanàna na ihany koa ny fametrahana delegasiona manokana ilay antsona hoe PDS hitantana ny tanàna ny avy eo anivon'ny KMF Knoe manoloana fahabangany toerany be ny tanàna amin'izao. Raha ny tokony ho izy dia talohan'ny fahamitaperany fiampitoam-piasan'ny be ny tanàna izany hoe talohan'ny 10 janoary no namoaka fanapahana ny governemanta sangetra amin'izao mbola tsy nisy aloha izay. Ny fahatarany fandraisana fanapahan-kevitra mahataraiky ny fanatanterahana ny asa eny anivon'ny komuna. Efa lany fiampitoam-piasana ihany koa amin'izao nisy sefokotany saingy tsy maintsy miandry ny fahavitan'ny fifidiana be ny tanàna vao irosona ny fanendrena sefokotany vaovao raha araky ny lalàna. Raha vao tsy miasa nge reo be ny tanàna aloha zany zao ohatra hoe tsy mandeha izy mamonjy ny asany dia obedesina ve tsy be ny tanàna ihany ane fa raha ny lalàna nge milaza mazava hoe raha voavoa mipetraka amin'ny toerany be ny tanàna anankiray a dia irosona ny fifidianana fanoloana sefokotany. Raha zay nge no ajaina na ireo sefokotany reo nge efa tsy izy tsy efa sefokotany tamin'ny be ny tanàna taloha tary nge reo na ny fokotany na ny be ny tanàna zao efa tratran'izay zavatra zay fa eto amintsika moa le izy mbola mandeha dia ny mahagaga raha tena nivonivy teny misy fanovana sefokotany ary ny lalàna efa ny lalàna sefokotany le ordonnance nametraka ny sefokotany tena mipetraka mazava hoe raha azon'ny chef district na ny préfet atao tsara ny manala ny sefokotany ary motive ny fanalana azy fa ny fanendrena azy dia manaraka ny fomba nanendrena azy ihany. Raha ny fahitan'ny KMF Knoe ny zava-misy dia irona makany amin'ny fametrahana PDS ny fanjakana. Raha araky ny lalàna nefa dia toety zavatra tsy azo anoharina ihany no ahafahan'ny fitondrana fohy be mametraka PDS hitantana komuna iray. Nampahafantariny ity firaisamoam-pirenena ity ihany koa ny masotsivana amin'ny fametrahana olona iray ho PDS. Raha ny PDS moa mahazatra hatramin'izay ary zay ny tokony ho izy fa nanoram-penan'izay moa ny tao amin'ny midy tamin'ny taonandro ny PDS ake raha ny tena marina tokony mpiasa-panjakana mpiasa-panjakana izay tsy mandray vola ntsony ao anatin'ny komuna io fa ny karamany mampiasa-panjakana azy ihany dia fa ampy iasany fa nanomboka tamin'ny transition farany teo le izy misy olona tsy mpiasa-panjakana lasa PDS zany pratika rehetrarehetra zany zay mifangarika amin'ny voalazan'ny lalàna. 10 volana ty aorian'ny fotoana tokony namoahana didim-pitondrana miantso mpifidy amin'ny fifidianana kominaly mbola mangina tanteraka ny avy amin'ny fitondrana fohy be na ny olom-pirenena na ny firaisamoam-pirenena eny hatramin'ireo be ny tanàna sy ireo mpiasa samy mirorosaina avokoa amin'ny fanatanterahany asa eny anivon'ny komuna sy ny mety isihana na tsy isian'ny fifidianana kominaly amin'ity taona 2024 ity. Ny vaovao mahakasika izay fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotra ny tanàna izay hatramin'ny dia amin'ny ity herinandro ity no hamantarana izay ho tety androm-pifidianana hatramin'ny androany alohany efa dia tsy fantatra mihitsy ny datim-pifidianana izay ho atolotry ny seny izay nilaza fa ny fivoriana izay ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao no hamaritra izay tety androm-pifidianana izay. Hatreto aloha dia ny fanavaozana isan-taona lisam-pifidianana ihany no imasoany seny raha ny tatim-baovao azo ho avy eny an-toerana androany atoandro. Asin'Andriamalala sy Manora Andriamalala no mitatitra amintsika ny andindinina izay. Verzo tsy afaka mifidy izay olona tiany hitondra azy mibaby izay safidiny hafa ireo no mahazo ny olona tsy voasoratra anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana. Adidy amin'ny firenena nefa ny fandehanana mifidy tsy afaka anao safidinao ianao raha tsy voasoratra ao anatin'ny lisitry mifidy.
Ny olona misoratra anarana ao anatin'ny lisitra mifidy dia azo lazaina hoe olo-pirenena feno, afaka misitraka ny zosiny adidiny ary mandray anjara amin'ny fiainam-pirenena. Tsy inona moa izany fa amin'ny alalan'ny fifidianana izay ifanesy eto amin'ity firenena ity amin'ity taona 2024 ity. Ny andininy fahadimy ao amin'ny lalam-panorenana malagasy dia milaza fa ny vahoaka no tompon'ny fahefana ary maneho izany fahefana izany amin'ny alalan'ny fifidianana izay solotena azy. Ka izay no mampaolo-pirenena feno an'ilay olona misoratra anarana ao anaty lisitra mifidy satria ny olona ao anaty lisitra mifidy no afaka maneho izany fahefana izany ifidy izay olona solotena azy. Ny aiky ny seny fa tsy vitan'izy ireo samirery ny fanentanana ny olona iditra ao anatin'ny lesy-pifidianana ka nandefa taratasy fangatahana fiarah-miasa amin'ny filoam-piangonana sy antoko politika sy ny maro hafa mba hanentana ny olona iditra ao anatin'ny lesy-pifidianana ny seny. Ireo tanora voafeno 20 taona ny fanatonana ireo sekoly sy université manerana ny nosy entina mampafantatra ny tanora hoe inona ny atao hoe fanavoazana isa-taona ny lisitra mifidy ary manentana ny zareo ihany koa amin'ny tokony atao amin'ny fanatonana boriboky-tany ahafahany misoratra anarana. Ny ankoatran'izay dia nisy ny tantsorika nangatahana tamin'ireo mpisehatra rehetra amin'ny fifidianana na ireo filoam-piangonana na ireo firaisamonim-pirenena ny antoko politika ary indrindra ireo haino vaky-jery manerana ny nosy. Izany tamin'ny fahasimby amin'ny 10 ny volana janoary teo dia nandefa taratasy tany amin'ireo mpisehatra amin'ny fifidianana rehetra ny seny eto mangataka an'izay tantsorika izay eo amin'ny lafiny fanentanana sy ny fanabeazana ny olo-pirenena. Mbola ao anatin'ny fotoana fanavoazana isa-taona ny lesy-pifidianana isika amin'izao fotoana izao na ilay antsoina hoe RAL. Tsy farana izany raha tsy amin'ny 12 febroary vavy izao. Entana araka izany rehetra samy anoratra ny anarany ao anaty lesy-pifidianana mba tsy ho veryzo ka hibaby ny safidiny hafa fa ametraka izay everina fa mendrika hitondra ny tanàna na izay everina fa olona vonina iady ho an'ny tombotsoan'ny faritra ny aviana eo anivon'ny parlemanta. Anisan'ny novela belarina atao anatin'ny fandarana miara-manonja ihany koa tamin'ity androany ity ny mankasy indrindra ny fitantanana ny komina Antananarivo renivohitra izay ahitana fako be misavovona avokoa sakisaky ny fokontany rehetra amin'izao fotoana izao. Anisan'ny noresahan'ny solombavambahoaka Emilian Rambosalama tamin'ny fandarana ihany koa ny mankasy indrindra ny fitantanany Lalao Ravalomanana izay nambarany fa fony izy be ny tanàna dia tsy nisy ny fako be misavovona toy izao. Nambarany ihany koa fa tsy mahavita ny andraikiny ary mpitaribato vilambava ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Ny famotinana ny fandarana ary tanteriny mialy rary nombana sy mbola hava tsara amintsika. Fako etsy, fako eroa, fahasimban-dalana, fikorontanany tanàna, zava-misy iainana eto amintsika tato anatin'ny taona maromaro ireo. Tsy misy izay tsy mitaraina vokatry ny fako mivangongo eny amin'ny sisiny arabe sy ny fofona mantsina ary ny aretina terak'izany ny ponina. Razoina, tsy nahavita ny andraiky ny ben'ny tanàna Antananarivo izay lasa minisitry ny fanajariana ny tany amin'izao fotoana izao. Efa nitantana ny tanàna Antananarivo ny Lalao Ravalomanana fa mbola tsy nampiana ny malagasy tao anatina loto toy izao na dia nenjehana sy tsy nomena tantsorika aza araka ny fijoroana vavolombelona nataon'ny solombavambahoaka Emilian Rambosalama izay efa niasa teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ihany koa talohany na solombavambahoaka azy. Tao amin'ny tanàna Antananarivo ny tena araka tamin'ny Lalao Ravalomanana ka hatramin'ny alohan'ny latsano solombavambahoaka fa mbola tsy nahita loto tahaka izao ny tenanay kanefa tamin'izany fotoana izany aza dia atao hoe tsy tao anatin'ny fitondrana ny tanàna Antananarivo fa tao anatin'ny fanoerana izay nampijaliana tokoa ny ady rery ary tsy nahazo an'izany atao hoe subvention 50 milliards isa-taona zany izay nampanantenainy ny gouvernement tamin'izany fotoana izany nefa dia tsy ohatra zao ny loton'ny tanàna Antananarivo. Vita ihany ny nanala ny fako vita ny tsy nanary fako teo anosopatrana etsy amin'ny digy fa nanary an'izany fako zany tany Andralanitra. Tsika tsy mandainga indray mandeha no nanary fako teo anosopatrana atao hoe 3 andro commune urbaine Antananarivo no Norambe Mikija izay tsy tafiditra teny Andralanitra ny camion mpitatitra ny fako amin'izany fotoana izany commune urbaine Antananarivo tsy nanana hoe fiara-miasa amin'reto maso vovahiny na atao hoe société lehibe mpanala fako fa dia tena miady rery satria
tamin'izany fotoana izany commune urbaine Antananarivo dia niraisina ohatra ny fahavalo mihitsiny ary dia natao fairano azy zany ny fiara-miasa amin'ny commune urbaine Antananarivo natao daholo zao rehetrarehetra zao mba hitina nalana baraka any Nenitra Valomanina vita somatsara ny fanalana ny fako ny tanàna Antananarivo noho ny fiara-metana ary noho ny tao hoe faiza mitantana andreo ilay tetibola entina analana ny fako ny tanàna Antananarivo. Pitary Bato Vilambava ny mpitondra eto ary tsy araka izay zavatra teneniny no atao ho etrany faneho-kevitra ity solombavambahoaka ity. Ilay fitantanana eto amintsika mihitsiny ny tena tsy alehany ary zay tenenako hoe amin'ny sehatra rehetra eto Madagasikara, amin'ny lafiny rehetra eto Madagasikara amin'ny sehatra rehetra na amin'ny au niveau-ny tanàna zany eran'ny Madagasikara na eo anivon'ny ministera eran'ny Madagasikara na amin'ny tanàna faran'izay ambony azy na amin'ny gouvernement tanàna faratapony any de politika mivilana natao eto tsy mandeha amin'izy izy maninona noho ny fanatanterahanyireo tompon'andraiky tsirairay ny adidy iandreketany fa lasa any amin'ny zavatra tsy izy no ale ny eto zany lasa manao Pitary Bato Vilambava ny eto tenenina zao fa tsy mandeha any amin'izay izy ny zavatra atao. Tsy any amin'ny resaka fitantanana ny fako ihany no ahitana taratra ny tsy fahaiza-mitantany mpitondra sy ireo olon'ny fitondrana fa mibaribary ihany koa izany any amin'ny sehatra hafa izay tena maharary ny vahoaka. Anisan'izany ny vidim-piainana izay tsy mitsaha miakatra. Tsy nisy mihitsy hatreto ny vahaolana naroson'ny fanjakana tao anatin'ny 5 taona farany nitondrany ary miandry izay ataon'izy ireo indray amin'izao feim-potoana vaovao izao ny vahoaka izay nampanatenainy hatrany. Raha izay ny eto Antananarivo renivohitra dia misedra olana ihany koa any amin'ny distrika Anambanja any amin'izao fotoana izao satria dia dibrao tanteraka ny antsasamanila ny tanàna Anambanja raha ny vaovao voaray velotaraina araka izany mpona manoloana izany satria tsy misy mpijery ka mahatsiaro tena ho kamboty izy ireo. Herinandro izay no nirosaka ny orana any an-toerana vokany miandrona ny rano satria dia manana olana amin'ny fivoahan-drano ihany koa i Ambanja. Toy izao ndrindra ny tadibava hoentiny MBS Ambanja. Toy izao ny andavanandrom-piainana ny mponina aty Ambanja amin'izao fiaviany orana izao. Tafakatra hatrany Andohalika ny rano. Tsy manan-tsafidy anefa ny mponina fa dia voatery miaina ao anaty rano. Fokontany maro eto an-drenivohitra Ambanja amin'ny dibrao tanteraka nandritra izay herinandro nirotsahan'ny orana izay. Ny ao Mahavelona, Amparakova, Antanambaza, Ambalakatakata, Ampamaki ary Tanambao Mission ambanin'ny FLM. Ity farany izay tena vomafy tanteraka. Velotaraina araka izany ny mponina. Hato, mosy, siramamy, ravana, sirajiaby, ravana, barikoty, agnatin'ny rano, tsisy fotoana tadiavana vola, ndray raha andeha hoan'ny tseky tsy hita, tany miditra tsangana agnatin'ny rano, agnatin'ny herinandro araiky agnatin'ny rano, tsisy mbofanampiana, tsisy fanjakana araiky mitsiliky, antena oloheto. Manana olana amin'ny fivoahan'ny rano eto Ambanja. Any ka vao mirotsaka maharitra ny orana dia dibrano ny faritra maro. Misy manangana fototra-fitrasa amin'ny toerana tsy tokony hanaovana izany. Fantatra ihany koa fa mbola mitohy ny fanotofana tany izay laviny komina tanteraka. Ny manambola manototra tany ihany ho ny fitaraina mponina ka ny rehetra no mizaka ny vokany. Kapomaso io zay misy antany bara zay ny mpanambola zay vavan-draha io ary ka mba mangataka fanampiana zay ilay fanampiana tena angatany zay resaka hoe mba biaviny zay ilay vavan'ny kanaly atao bebe kanaly mba hojotso profondeur amin'ny Matsaboa zay ilay alalignany kanaly amin'izay zay mba tsy taky ndraiky vavany zay mba biabiafiny hely hoe mba au moins 1,50 m zay vavany le fidosoany ambany amin'izay zay mba tena mba mididity hoe satria miantony zay rano hely izy miantony lasa mandoro ny rano baka anatiny mitsaka amin'ny goudron ka karaha zay zay ilay fipetraka ny problème satria tany jiaby tito fa feno rano io any vao magnary tsy tanky aty feno rano any tsy magnary zay donc tongotongo kely zay fa sy tatran'izay fa tamin'ny 2018-19 lombolombo tena nazy zay rangona vianrary io zay tena sentry ia mandeha mitrano zay nabonjoary. Hatreto moa dia tsy misy ny fandraisana andraikitry ny fitondrana. Rehefa fotoana ny fifidianana ihany izy ireo vao mahafantatra anay ho hiatrany ny fitarainana. Any Fianarantsoa any kosa amin'izao fotoana izao dia potika tanteraka ny tanàna na eo amin'ny lafiny sosialy izany na eo amin'ny lafiny toe-karena manjaka izay tsy izy ihany koa ny fandriampahalemana toy ny amin'ny faritra rehetra manerana Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny lalana 400 km izay mampitoy ny Fianarantsoa sy Antananarivo dia 440 ora no anaovana azy amin'izao fotoana izao. Raha ny nambaran'ity zanaky Fianarantsoa Asinandria Malala sy Manora Ndre Malala.
adiny 4 no anaovan'ny mpamily ny larana mampitoy any Fianarantsoa sy Antananarivo raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao hoy ny zanaky ny faritany ny Fianarantsoa Ertina Rasoa Miarimanana na Izaref potika ihany koa lafiny ara-tsosialy sy ekonomika any an-toerana hoy hatrany ny fanazavana. Voalohany aloha eo amin'ny lafiny ara-toekarena dia resy tokoa zany ny faritany Fianarantsoa amin'izao tsika miteny zao raha tsy teny fotsiny tsika dia na dia efa miezaka ara moa zany tompony andraikitra na mierina ny zotra ny lalambe FCE ohatra izay miantoka betsaka ny firekerena amin'ireo faritra mifandray amin'iny dia sahirana ihany satria eo aloha zany tsy fatombombana amin'ny lafiny teknika fa eo ihany koa ny vokatry ny loza voajanahary dia miotsaka foana zany le tany amin'ny faritra iny zany dia hitantsika koa ny foto-dravitra maro samihafa za zao nakaty Antananarivo eo amin'ny adiny 3 sasany amin'ny adiny 4 anaovana ny lalana amin'ny 100 km Antananarivo Fianarantsoa zany tena potika hatrany amin'ny 80% ny Antananarivo Fianarantsoa tena potika zany lalana dia amin'izao fotoana izao koa tena mirondrakatra dia mirondrakatra hatrany tsy fandriampahalemana ao Fianarantsoa ary ny tena mampalahelo moa zany dia misy hatramin'ny von'olona dia ny fanafiana amin'ny tambasy koa mbola vao tsela zao tsika tamin'ny alatsinainy teo vao maraina dia nisy ilay fanafiana cache-point dia ao Fianarantsoa koa misy hoe von'olona sy ny sisa zany ny insécurité amin'ny ankapobeny zany ankoatran'ny efa fahentsika andavanandro ny asan-dahalo sy ny sisa zany ankoatra izay dia miantsy fitoniana sy fifampiresahana mba amahanana ny disadisa misy ao anatin'ny fikambanana zanaky ny faritany ny Fianarantsoa na ny fizafafy ity mpanao politika ity miayay ny amin'ny fampitehana zanaky Fianarantsoa mantsy ny tenany ka ny rarina dia hoe savorovorika ilatoany dia mba iombana amina hevitra anankiray dia ny fandrosoan'ny faritra fa tsy atao fitaovana anaovan'olona ady la politika dia ampiadian'olo satria ao dia anisan'ny tany kesany manam-pahaizana ka indraindray mety nisy tsamazakany izay fisandratany manam-pahaizana avy amin'ny Fianarantsoa izay dia atao izay hampirisana engany mba tsy zany fa ny tsamiahiahy rongely koa agnabetsileo ahiahiany zany fa ny rarina dia mba ilamina ilay izy. Any Mananjary ihany koa amin'izao fotoana izao dia orinasa mpanodina loha-menaka no misedra olana toy ny efa nitranga tamin'ny taondasa ihany moa dia manana olana eo amin'ny fahazahoan-dalana anondrana any ivelany ity orinasa ity na ny antsoina ihany koa hoe agrément ka velotaraina ny mpiasa amin'ny manoloana izany mety ho tonga hatramin'ny fampitsarana arak'asa mihitsy raha izao no mitohy raha ny nambara ny mpiasa. Ndeo arahantsika ry izay tati-pavao izay eo amin'ny rindran'ny sariny Andra Kotomalala. Misedra olana isan'ny taona ny orinasa iray mpanodina loha-menaka eto Mananjary. Mividy sy manangona lavanila avy amin'ny tansa ao Mananjary sy Manakara ny orinasa ka manodina izany loha-menaka ary manondrana ny ivelany. Tsy mety mahazo ny fahazoan-dalana ao amin'izay fanondranana loha-menaka izay nefa ny orinasa efa hatramin'ny taona 2024. Mety afara amin'ny fampitsaharana asa ara-teknika izany hoe overy asa ireo mpiasa ao aminy. Tsy mihodina araka ny tokony ho izy mantsy ny orinasa rehefa tsy mahazo ny fahazoan-dalana. Moraina zany le fahazahoanan'le taratasy satria misedra olana foana ny société isa-taona amin'le fahazahoanan'le agrément dia misy fotoana manome agrément le fanjakana fa atany hoe artisanal le artisan le taratasy omena nefa ny bonto anisany hoe klasy anatiny hoe orinasa industriel dia zahay koa zany tena angatanay manokana koa le hoe agrément industriel zany tokony mba menan'le orinasa. Teo zao anay tamin'ny 2022 le mpampiasa ny déclaré chômage technique ny mpiasa zany hoe le chômage technique moa zany hoe mijanona sy miasa dia sy mandray karama le mpiasa dia zay nefa miteraka voalohany amin'ny resaka ara-sosialy le mpiasa zany sy anasa dia voatery mety inona ny amilomany iankonany sotra zany dia société koa raha ohatra ka hoe mamokatra izy nefa le taratasy amindramana n'le vokatra ny sisy dia lasa miteraka perte ho an'ny société satria lasa mivangongo fotsiny le vokatra nefa le taratasy avy amin'ny fanjakana le agrément nindramana n'le vokatra sisy dia miteraka perte ho anazy zay dia raha vao miteraka perte izy mikatona le société sisy mpiasa miasa chômage technique. Mpiasa manodidina 500 no velomin'ny orinasa ka manano ho amin'ny hoaviny izy ireo raha tsy mivoaka ny fahazahoan-dalana manondrana loha-menaka ho an'ity orinasa ity izay tsy ahivina fa nitsangana ny taona 7 sy 4 teto Mananjary.
Ny vava makasika ny fampianarana ambony kosa indray dia mila averina ny asan'ny fampianarana ambony, mila midina ifotony ary mamantatra ny zava-misy aina ny mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo ny tompona andraikitra vao manapa-kevitra mba tsy ampisavorivory ny sain'ny mpianatra intsony. Vao ny olana ny vatsim-pianarana mba tsy hiverenan'ny fitokonana lavareny. Anisan'ny teboka notsindrin'ny mpianatra teny Ankatso androany raha ny tafa tamin'ny mpanao gazety. Ny andindiny izay ary ny Zavandremaefa sy ny Arotanjona. Nanjakan'ny fitokonana sy ireo fitakiana maro lafy ny teny amin'ny Université Mpanjakana nandritra iny taom-pianarana lasa iny. Teo ny fitokonana lavareny nataon'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra na ny SSS noho ny fitakian'izy ireo tsy nohenony ny fanjakana ka nitarika ny fampiatona ny fampianarana teny amin'ny anjerimanontolo amam-bolana maro. Ny fanindran-dalana tamin'izany ny fitakian'ny mpianatra momba ny fahatarany ny vatsim-pianarana sy ny fampiakarana izany. Ankehitriny, miandrana fiovana sy fanatsarana eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony ireo mpianatra amin'izao fiovana ny ministra ny fampianarana ambony izao. Tianay tsindrina manokana makasika ny réinscription sy ny inscription ity izay raha malala fa efa mandeha izy amin'izao kanefa kosa tsy mety tsy araka le eritreretinareo le fotoana le amin'ny tanan'le izy. Fa ny tsara dia tonga aty ifotony nareo mijery le situation misy, ahoana situation faculté, ahoana ny situation école rehetrarehetra misy. Dia zay vao mandray décision hoe ay tsara jerena manokana ty faculté ray ty fa tsy ho vita anatin'ny fotoana io ny inscription sy ny réinscription. Zay zany fangatahana voaloha. Fangatahana faharoa ny tsy anaterana be anaty fotoana foy le karakarana le vatsim-pianarana satria lasa griave le ankizy tsy mahazo fa tsy le fampiakarana. Ny tokony hotakiana zao dia resaka fampiakarana satria vidim-pianarana efa miakatra nefa lasa varinany amin'le ankizy tsy mahazo nefa hatramin'izay nahazo daholo le ankizy. Dia zany tsindriana manokana hoe tsara tena hoe arindra dia alamina tokony ho izy ifanarahany be somary hoe zao ny zavatra rana ty vatsim-pianarana ty mba linina ray ny arahantsika mahafantatra fa tsy hoe misy etape tsy fantatry le mpianatra na le mpandraraha mikarakara le vatsim-pianarana any fa tokony mba samy mahafantatra ny etape rehetrarehetra izahay ary ny fotoana mba malalaka ny karakarana azy mba tsy asiana ankizy latsaka. Antenain'ireo mpianatra iny amin'ny anjerimanontolo araka izany ny tsy hiverenina an'ireo olana maro lafy izay drain'ny mpianatra sy ny université nandritra ny taona maro. Vavao ny fahasalamana kosa indray ary dia ny tsy fananana fahafahana amonjena mpitsabo matetika ny mahatonga ny olona iray hanao dokotera tena ka mihinana fanafody na azahoana lalana akory avy amin'ny mpitsabo. Matetika nefa dia tsy mifanaraka amin'ny toe-batana akory ny fanafody ka mahatonga aretina hafa indray. Anisan'izany ohatra ny aretim-bavony, ny aretin'ny voa sy ny fiakara, ny tosi-drà. Manao antso amin'ny tokony hanaovana dokotera tena amin'ny mpitsabo tsy miankina ary hisoroana ny mety ho voka-dratsy ateraka izany. Onjalalaina Ranevy Manana. Araky ny fihinanana fanafody sy nahazoana lalana tamin'ny mpitsabo. Betsaka amin'ireo fanafody fihinana malagasy andavanandro rehefa mahatsapa marary no tsy mifanaraka amin'ny toe-batana sy ny aretina mahazo azy akory. Anisan'ireny fanafody ireny ohatra ny parabufene na ilay antsoina hoe tapamanga izay tsy tsara ho an'ny olona manana tosi-drà ambony. Tsy mety ho an'ny olona manana toe-batana asmatsika ihany koa ity fanafody ity. Aretina mety ho azy vokatry ny fihinanana fanafody sy nahazoana lalana tamin'ny mpitsabo ihany koa ny aretin'ny voa. Ny mpitsabo reriany araka izany no afaka manoratra fanafody ho an'ny olona iray mba hialana amin'ny voka-dratsy ateraky ny fihinanana azy. Ohatra zao ny zavatra tena malaza be eto Madagasikara dia fihinanana tapamanga vao mararirary ny nify dia mihinana tapamanga dia inona ny voka-dratsiny iny lasa mety arary ny vavony na ho goaka mihitsy ny vavony mandora mikakara. Arak'izay raha olona ninona le paradiklona le tapamanga iny dia avy eo manala nify izy dia lasa mandeha raha be. Zavatra tena mahafinaritra amin'ny malagasy dia mihinana an'ity le paracetamol le feralgan fotsiny amin'izao tsisy nininona akory. Maninona moa lasa be dia be ingasana lasa voa amin'ny aretina hepatite médicamenteuse satria maninona mihinan-kinapona vao mandeha dia io raisitsika ireo antibiotika ireo miteraka résistance zany hoe lasa me sarotra vonoina ilay microbe. Raha ohatra hoe tokony dose fanafody kelikely dia lasa ampitomboina ny dose na manova fanafody matanjaka be kokoa no iny. Noho izany tenenina ny olona hoe tsy tsara tompoko ny mihinan-kinana fanafody fotsiny. Misy lanjany avokoa ny fanafody tokony ho an'ny marary iray. Tokony arahana ihany koa ny feptaona no farita mpitsabo hinanana azy. Tsy ny fanafody ihany no mitondra voka-dratsy ho an'ny fahasalamana raha hoanina be loatra fa eo ihany koa ny rano. Miankina amin'ny lanjan'ny olona iray ny rano tokony hosotroana isan'andro mba tsy havery be loatra ny calcium ao anatin'ny vatany. Araky ny fihinanana ny pejiny sosialy kosa indray ary dia tsy mandeha ny tsena ho ny taraina ny mpivarotra legioma etsy amin'ny tsena ny tantsahany namontana.
vitsy ny mpanjifa noho ny fiakarany vidiny entana manampitrotraka ny fahasimbany fototra-fitrasa ao amin'ny tsena raha ny fanazavana ka dia mampihemotra ny mpanjifa itsofoka ao. Nzava-ndremahefa sy ny aro-tanjona. Tafiakatra hatramin'zato isan-jato ny fiakarany vidin'ireo karazana legioma eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Raha nambaran'ireo mpivarotra sy ireo mpiantoka dia nitatsainy fotony fakan'izy ireo entana no mampiakatra ny vidiny ka voatery miakatra manaraka izay haintsoa ny amarotan'izy ireo ny entana eny an-tsena mba tsy hisiany ifa-tiantoka. Misy akony goavana amin'ny tsenan'izy ireo anefa fa izay fiakarany vidiny entana izay satria miena ny mpanjifa. Vidiny entana zao sosiety ray kitapo efa mitetina ray hetsy dia amidy arakaraky ny enana eo hoe 5 000 ny kilo na 700 ny farany ambany. Taloha nefa izy mora be 10 alina 9 alina mamona atoka be mihitsy le izy amin'le mpividy tsy misy. Lo fotsiny ny entana. Harikôvera zao nakanay maly izy zao 3 arivo dia tena tsy vitanay le izy dia tsy naka etan'izay. Androany izy nidina kely dia naka 10 kilo fotsiny nefa indraindray zay tsy laninay parivany andro. Dia ny karoty kokoa niakatra kely teo dia mba efa nidina indray nefa tsisy tsena mihitsy le izy miakatra foana ny vidiny nefa izay mivarotra tsy malama. Karoty zao tamin'ny 2 andro teo zay 204 704 kilao dia tena indraindray tsisy entana mihitsy zany ato anaty tsena mihitra nefa mivarotra ianao tsy malama. Tsy haiko le orana ve sa hoe inona fa tsy miditra ato mihitsy mpividy fa ny avelany any daholo. Raha neto amin'ny tsenany namotana Nosy be manokana manampitrotraka tsy mandrisika ireo mpanjifa entsena ato ny fahasimbany ny lalana eto an-tsena. Mandrevo ny fotaka rehefa vampitoana ny fahavaratra tahaka izao ka mampiempotra ireo mpanjifa. Ny lalana zany eto aminay efa tena avy ohatr'izao raha tena misamotaka be tena misamotaka mihitsy dia ny mpividy entana tsisy miditra aty izy fa ny amin'ny arabe satria misy mpivarotra ihany koa manko any. Dia ny mpivarotra ato lasa mivoaka ny ivelany tolotolo ny mpivarotra ato dia tsisy miditra aty mihitsy zany le olona fa ny ivelany any tolotolo. Lalana zao amin'ny ray alina zay fo tena dobo rambe dia isako mifo zay tena rambe foana mifafaina eo any tsenanao io. Voafo dia efa mamafa rano, voafo dia mamafa rano foana manamainamainana io. Vokatra izay asimba ny entana tsy misy mpividy miditra fantiantoka matetika ny ankamaroan'ireo mpivarotra ary misy fotoana aza tsy miverina akory ny masokarena. Miantso ny tompony andraikitra hijery akaiky izao olana sy edrain'izy ireo izao araka izany ireo mpivarotra etsana montana. Vaovany fifamoivoizana toy ny ilay tranga izay niseho na ny accident niseho ny farany herinandro teo dia hiakatra fampanoavana rampitso alarobia 4 janoary ilay lehilahy 7 taona mpamily nyilay fiara fitateram-bahoaka avy amin'ny zotra 154 izay nahafaty ray mpianakaviana 20 taona nitondra moto teny Mahamasina ny harivan'ny sabotsy lasa teo. Lozam-pifamoivoizana nahafatesan'olona fantosirana sy von'olona no anenjehana azy. Araka ny loharanom-baovao atranty efa teny ankadimbahoaka tsy lavitry ny tobina Santsy Galana no efa nifandrirariry ity mpamily ity sy ny mpamily moto 4 rehefa avy nisotrosotro teny amin'ny toeran'izy ireo dia nifanao aloha sy arina ka ilay taxi be ny tao aoriana. Raha ny voalaza dia voahitsaka io fiara fitateram-bahoaka io ny iray tamin'ireo kodiaran-droa ka raikitra ny fifamaliana teo amin'ny rotonta teo amin'ny lalam-by. Nanohy ny diany niazo any Tsimbazaza ilay taxi be 154 ka narahin'ireo kodiaran-droa sy notorahan'izy ireo tamin'ny tavoahangy. Teo Mahamasina no tratran'ireo moto ilay taxi be ka iny niafara tamin'ny famonoana sy ny fahafatesany iray tamin'ireo mpitondra moto iny. Tratehaiky ny olona ilay mpamily na dia nikasa nitsoaka azy ka nanaparany olona ny atezerany taloha natongava ny mpitandro ny filaminana. Fantatra ihany koa fa tsy nioatra ny fetra ny tahany alikaola tao amin'ny vatany rehefa natao ny fizahana. Amaranantsika ny fampahalalam-baovao tahaka ny mahazatra ny maresaka iraisam-pirenena dia mitokana avokoa amin'izao ny mpamboly ao Europa. Ny fidangana ny viditsoliky, ny fenitra ara-tontolo iainana mila araina ary ny fanafarana entana ao Ukraina no antony fidokonan'izy ireo. Arahantsika ary ny rindran-tsary ny Andra Kotomalala. Na dia efa nisy azany fifampiresahana teo amin'ny mpamboly sy ny governemanta tao Frantsa, tsy mbola nivalo ny olana hatramin'izao. Nanohy ny fitokonana hatramin'ny androany ny mpamboly. Nobanan'izy ireo ny lalana, mitandahatra eraky ny arabe ny fiarabe trakteur. Antsivonjo no ataon'ny mpamboly. Nandritra ny fitokonana androany anefa, ireny mpianakaviana iray no namony ainy, voadonan'ny fiara nandritra ny fihetsiketsehana atao amin'ny tanàna ny Ariège, atsimo atsinana ny Frantsa. Telo mianaka izy ireo niaraka, saingy ilay ireny mpianakaviana no namony ainy, naratra kosa ny zanany sy ny vadiny.
efa ambolana maro izay ny fitakiana nataon'ny mpamboly tao Eropa, miady ho amin'ny karama tsaratsara kokoa. Ambaran'izy ireo fa mafy loatra ny fifehezany, toy ny fandrarana fampiasana famonoana bibikely na ny pesticide. Eo ihany koa ny fiakaran'ny viditsolika ao an-trakteur. Mihitatra hatramin'ny antony iraisan'ny pirenena ny fitokonan'ny mpamboly ao Eropa. Isan'izany ny fitobaky ny vokatra avy ao Ukraine amin'ny vidiny ambany ka mahafaty antoka ny mpamboly any an-toerana. Nanomboka ny taona 2024 tokoa mantsy no foanana ny abatseranana ho an'ny vokatra ao Ukraine. Manoloana izany dia niroso tamin'ny fitokonana ihany koa ny tantsaha ao Pays-Bas, Allemagne, Pologne ary Roumanie. Dia izay ry malakato nampiazin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity, mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra ny fandarana ahoana marina sy ny fandarana Global News no arahinao rehefa aorian'ny fampahalalam-baovao. Aoriany ireo fandarana roa ireo kosa no anarahantsika ny horonan-tsary izay mitondra ny lohateny hoe 60 minutes. Ny tena kosa dia ametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny raha ampitsindray tompoko.